Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ilay hasina hasimbazimba. Nosoratan-dRano Sylvie Randrianarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Ary Liva. Oloravaka. Christophe Rabearimanana. Ary Kaomisara Andria. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro faharoa. Humm, tena tsy hita mihitsy. Aleo aloha jerena tsy hampisoko atsy hoe e. Ssss, eh kosa kay ito efa mikotrika ito sahady ko. Dry, misy olona tamy reto mankaty an-trano reto. Humm, misotra mankaty mihitsy ry zareo. Ary sao dia mba reto kosa ara le vahiny nantsoin'i dada fa ho avy io e. Tsy dia re tsara koa moa ilay teniny farany teo ko. Tonga ihany ity ny farany. Marina raha tsy tena valaka ihany aho ka. Efa ho adiny firy kosa ve moa no handeha tongotra foana ko. Nefa. Manaona tompoko ô. Salama daholo ô. Azafady ry zareo fa sady mihosina amin'ny fanomezana sakafom-biby koa mantsy izaho ko. Tsy maninona re a. Mba tsy azokoazoko koa ireto naman'ity tovolahy ity izany a! Tonga dia vakiana fotsiny, mitiritiry sahala amin'ny biby anaikitra ireny ireto izy. Izany fitafiny e! Mihanjakanjaka ohatran'ny inona? Izany no marina a! Ohatran'ny zandry eny lasa menatra kely. Hum! Lanin-dry zareo ataony tsara jery ambony ambany mihitsy a! Asa hoe inona izao ny ao an-tsain'ireto? Oay, azafady ry zareo fa variana kely aho a! Hoe ahoana hozy izy nareo? Tsy izany re fa izay ireo vahiny tonga nalefan-dRamose Bary sefom-pokontany aty aminareo a! Atao hoe ato mantsy hono izy no mipetraka ko. Hay e! Ato tokoa ny tranony ka! Hay ve nareo ilay vahiny nantsoiny tamin'ny telefaonina teo e! Vao haingaikaingana teo koa mantsy izy no niantso. Angaha nisy nanontany hoe efa ela ve izy no niantso? Sady ela be koa angaha fa zay zany efa reraka shh. Eh, tonga soa daholo aloha izany nareo e! Andao, andao mandroso any an-trano fa sady mety efa reraka mafy angamba nareo ireo ko. Tandremo fa somary misoroka izay ihany ireto gisa ireto a! Sady tena marary mihitsy, indrindra moa fa raha tratran'ny eo amin'ny rantson'ny fe a! Izay mihitsy aloha e! Fa avy aty ambadika an-dRadriaka aty ry zareo ny lalana a! Retsy ambonin'ny tafo tanimanga retsy mantsy ny trano. O ry mama sy dadabe a! Aiza nareo fa misy vahiny ô! Dodo ô! Azafady ange lesy mba arao maso kely vetivety ireo akoho amam-boroko ireo a! Salama tsara daholo zay ka, misaotra anareo. Eh, de mandroso ary re rankizy, mandroso nareo. Eh, atsoy resy ny reninareo ry Vaniala fa toa mbola variana any efitra ambony any izy e. Toa mba hafahafa koa reto ankizy reto zany marina, na ilay vao niditra teo aza. Zanak'Iarivo tokoa ka. Lety. Dia tonga soa aty aminay ry rankizy e. Ie, dia misaotra indrindra re tompoko. Ie, aty moa izany no nosoavina aminy izany e. Ie, dia faly izay rankizy mandray anareo a. Aza mihafahafa e. Dia mandroso ry zareo a, mandroso dia aza mihafahafa fa mipetrapetraha eny ambony pofo eny e. Tsy. Mety efa heraka be zao nareo ko lavidavitra ela e, dia tongotra ko sa ahoana? Miala tsiny fa tsy mba misy seza aty aminay ko tsy mba sahala amin'ny any aminareo. Eh eh, tsy manina re zany tompoko fa zao ara no tena iziko. Zay ara tena faly fa hay re mbola ahitana an'izao aty e! Zany e! Za ara angamba mety eto ambony tsy eto mihitsy izany fa ohatry ny reraka be aho dia eto no ahazoako aina e! Ty tovolahy ray ty ihany no toa mahafinaritra ko, tsy mba mihafahafa mihitsy, tsy sahala amle namany. Jereo ange reto izy fa ohatry ny milonjilonjy zany daholo e! Eh, tratra toary tokoa zany nareo fa ratsy zany a! Nahatratra an'le fiarabe mpitatitra vokatra ireny. Maraina ihany mantsy izy ireny no mankaty e! Dia samy manana raha ohatran'ireny daholo ny olona. Ireo fiara mpitatitra olona mantsy efa tsy mety miakatra aty intsony amin'ity fahavaratra ity ko! Hitanareo tsara angamba ireny lalana ireny a! Ka izay mihitsy tokoa aloha no nambaran'ireo olona taminay teny Vohitsoa ry dadabe an'i Vaniala a! Efa ratsy mihitsy izy io ka! Tsy misy fiara mety maka ety intsony hoy izy ireo. Fa tena mafy ihany aloha iny raha atao dia tongotra ko. Hay le ty kay mba kely endaka ihany nefa dia mba miseho tsy valaka ery tamin'ireny teny an-dalana ireny ko. Aiza dia sahala amin'ireny soavaly andeha hikotrana ireny, zao vao minainaina eo. Fa reto mponina aty reto kosa ve rangaha manaotra noho ireny olona mbola tany amin'ny andron'i Rafohy sy Rangidy ireny e? Fa na dia ny zavatra ato an-trano itony ve rangahy dia mbola le daholo be ireny ihany ko. Ny fiakanjo moa dia mirebareba tsy. Fa zany eo ihany fa ato koa ve zany dia tsy mba misy kaly azo arapaka mihitsy fa tena efa mahatsiaro ramaka be mihitsy zany ny bandika. Eh, Vaniala! Ahoana dadabe? Ampidiro amin'izay nge ry anaka le biby fiompy ireo fa efa madiva ho alina ihany koa nge ny andro e. Dia mba hitondray ale mangahazo ao fa noana ireto vahiny ireto ko. Vary ve tsy mbola ho elaela vao masaka? Mamanareo mantsy ohatran'ny efa lasa any an-dakozia any. Eny re dadabe a! Andraso vetivety fa efa ho avy. He, ka reo ry zareo a! Mandraisa aloha fa mety noana tokoa izao nareo ko. Somary mahamay kely fa mbola nafanain'i mama tao fa nangatsiaka izy ireo. Dia misaotra sahady re ry zareo a! Hum, tsara izany mangahazo izany an! Dia manasa re fa dia aiza ny hoe izay irery ve no hihinana eto a? Mahazo tory aho rankizy a! Ataovy, ataovy fa efa avy eo mihitsy ny hialako. Ngamba mety tsy hahinam-bary eo intsony raha hoe mbola hihinana eo ihany. Aty aminay mantsy tsy mba misy karazana tohan'aina fa dia ireny ihany kotrany ireny ihany no averimberina eo e! Hany ka efa atao be ambilany mihitsy ilay izy. Ee, dia ho atao tokoa moa izany izy ity na dia efa sisanareo aza ko. Ny bandy mantsy izany efa tena ramaka mafy mihitsy. Izany vary izany ve tsy mbola firy vao masaka? Sady tsy hay izay laoka miainga eo, sao ilay manamaitso tsinay ireny. Moramora ihany ry se a! Fa dia misaotra sahady ry zareo a! Tsy misy isaorana leroa. Tsara ilay mangahazo. Hay, mahafinaritra rehefa tsara ko. Eh, dia sady mihinana ihany moa izany tsika no miresaka e. Inona marina moa izany anaka ny tena anton-dianareo aty? Izany hoe. Eh. Mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony avy any an-drenivohitra izahay ireto e! Hay! Izany hoe lalam-piofanana amin'ny sehatry ny fizahan-tany moa izany raha ny marimarina kokoa e! Izay ny fianarana ataonay ireto. Hay hay! Dia mahakasika an'izany fianarana izany indrindra re no atondianay e! Izay no alehanay aty aminareo. Efa nazavazavainay tamin'i Ramose Barisefom-pokontany ihany koa mantsy izany. Eh! Manao fikarohana mantsy ny mpianatra ka samy mizarazara vondrona dimy avy ny mpianatra tsirairay. Dia samy manao an'izao ataonay izao daholo. Hay! Izay tafiditra ao anatin'ny fianarana tanteraka moa izany e. Dia mba taty aminareo no tapaka sy nisafidianay ireto izany e. Mahafinaritra ka. Eo, eo mbola ataovy ilay mangahazo fa mbola misy ambiny eo. Ie. Ohatran'ny mba norme ihany letsy raha Kevin ilay ambiance aty amin'ny drezaka aty a! Hein? Fa ny indro kely aminy aloha izao dia ohatran'ny tsy misy varotra an'itony fandehany itony aty ko. Tsy maintsy hitsitsika sy lahaina aloha reto raha izany, sao dia tsy ampy antsika mitsam aty. Dia mba mila mitady tsaky ihany koa tsika mitsam ampiarahana amin'izy ireto. Ranjaka angamba izao ilay ity mety mihevitra hoe akanjo tokoa no mavesatra amin'ireny sakaosintsika mitsam ireny a! Ah, ary i Sir Baina ary. Fa inona koa ary izany cause-n'i Lery izany? Na dia hoe fianarana ary mba ilainay ihany koa aloha ilay mirevy kely e! Aiza dia fianarana foana? Azony lahy ve izany e? Sao mba nifindran'ny aretin-dRanjaka tany koa ary nareo izany? Aleo amin'izay koa lesy ireto faranantsika mitsam dia hiditra amin'izay sady efa tena ohatran'ny efa mefrizy be koa nge aty ivelany aty izany e! Sady ireto seringue ny alina ireto efa tena manao ny asany. Tena tsy mety mihitsy ireny nataonareo ireny ry Anja a! Aiza ve rangako olona manaiky ny handray anareo indray no toa hiavonavonanareo fotsiny tsotra izao? Msh, ka tsy reveko rangaha! Fa sao heverinareo fa mbola any amintsika ary tsika ity e! Na ny niarahaba ny vahiny ala aza tsy nataonareo akory. Shii! Mitenena fotsiny rehefa tafalatsaka aminy fa tsy hoe mibe kabary be eo. Dia mandehana amin'izay koa rangaha matory ihany fa mankaleo be a! Mankaleo be ilay tatasika anao. Soa aloha fa mba misy an'itony panneau solaire itony fa raha tsy izany angamba dia mahakivy tanteraka. Fa manjary lany ny batterie ka tsy misy anaovana selfie ô! Tsia! Ny anareo rangaha ohatry ny hoe hitsangatsangana izany ilay dia aleha tiako. Oadray ilay ity e! Fa mbola inona koa ary zato kotaba ny tsenan'Anosibe ato izany? Ohatrinona no tokony sosisany izany ve ah? Jereo amin'izao moko. Hay sady nitondra toaka ihany koa lisan'ireto. Io letsy ry Julio fa mitady hanome moral anay aty fotsiny ah. Olona izany efa valaka be. Oh letia ry zandry ah. Kôzy tsotra fotsiny no ambarako amin'lah hoe betraha tsara dia ankafizo. Aza mba ianaran'lah tabatabaina kely raha tsy te hahita raharaha amiko elah ry Njaka. Efa mba ampy kôzy aho zay. Aleoko mangina e. Efa mamomamo koa mantsy reto ka sao afa-baraka amin'ny olona eto. Hay izany sady mbola nitondra toaka ihany koa ry lerony. Soa aloha fa trano mitokatokana izay natao handraisana vahiny mihitsy ity misy anay ity fa raha tsy izany angamba dia tsy hay intsony. Fa inona ihany no mbola hihazohazoan'ilay eo e? Dia efa miteny aho izay a! Nefa tsarovy fa noho ny fitiavako anareo namako koa no itenenako an'izany a! Dia aleoko amin'izay koa mangina rehefa. Efa mivadika volamena mihitsy no mety amin'lah. Amin'izay mba afaka aondrana any Dubaï. Zao manjary mamery lagy andro aman'alina fotsiny le ty. Na ny toakako ary ny sava mihitsy ato. Dia mandehana amin'izay lesy ny dodo a! Dia io le ty misy kifafa raha mahatsiaro seul lehilahy a! Shii, tena kamo be letsy ah. Sady mbola mahatsiaro reraka mafy mihitsy aho izany. Tsy nahita tory mihitsy koa le alina fa dia navadibadika fotsiny e. Tsy haiko hoe misy parasin'izay nijanona farany tato koa angamba itony kidoa vilona be itony. Ndry ity koa dia mahita tenenina ka. Fa tsy hoe. Shii, fa maninona anefa ialahy raha mijanona e? Ka tsy nonoana be eo indray ve akia ny sahona iny a? Jereo aza anie ireny tamin'ny alina ireny e! Ty filazan'i Laza. Kita fa marina izany ko! Sady efa nifampizara andraikitra teo fa indry moa ohatra natory be ko! Hey! Ka mandehana ary sao hinoanoana eo indray tokoa izy e! Bisous elah! Oay! Andraso tokoa aloha hoe jerena ilay zavatra atao iny. Ohatran'ny fa aiza koa iny? Humm! Tsy misy ity e! Nefa andraso aloha hoe jerena ato indray e! Chut! Eh! Ity e! Aiza koa ary ilay zavatra nadika iny? Nefa anie toa ohatry ny tato amin'ity kahie ity mihitsy no nandikako an'izy iny tany am-pianarana e! Mahasoso-paty mihitsy koa rangaha! Chut! Dia inona moa izany fa tsy maintsy voatery hakany iny any amin'aty internet indray izany ko! Aiza moa ny telefaonako teo? Hay ity eto ka! Tslé! Ity e! Ity koa ary ato vao mainka manao ny ataoko! Zara ve rangaha raha misy réseau mihitsy? Chut! Nefa andraso insistena ihany hoe. Eh! Tsy lasa mihitsy ity e! Sady za zany te hi-connecte mafy mihitsy, mandreraka koa namp izany ka! Ry Angela angamba izao any nametra-panontaniana mihitsy hoe fa maninona ary kala Ianja no tsy en ligne mihitsy? Nefa raha mba fantany mantsy a! Hum! Diso mihitsy nankaty amin'itony toerana tsy hitan'ny radar itony ka! Dia ahoana moa izany izao no atao? Hum! Hay tokoa moa Kevin nitondra an'ilay antenne par satellite mahazo connexion iny! Aleo aloha izy rangaha antsoina. Kevin a! Mba avia kely ne letsy elah e! Dia mba sady tairo kely any moa letsy ireo basy lava tenda be ireo fa minainaina maka didy sofina be fa tsy. Ilay hasina hasim-bazimba. Nosoratan'i Ranjo Sylvie Randrianarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Ary Liva. Oloravaka. Christophe Rabearimanana. Ary Kaomisara Andria. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.